Rakoto voalavo sy Ralivao vadiny. Tantara indray mihaino ny Radio Madagasikara. Nosoratan'i Harivololo. Hovelomin'i Aimé, Sophie, Ulick, Solofo José. Mandray feo. Falitiana. Manatontosa. Sophie Ravelomanantsoa. O Rakoto a! Rakoto a! Misy vahiny re f'aiza ianao e? Vahiny iza? Ah, za ihany ry Dadakoto a! Ah dray, ah ingahy lehiben'ny fokontany, ka manahoana izato izy? Ah, salama tsara, ianao manahoana? Zao hitanao zao e, tsy tsara tsy ratsy, inona hono izato anton-dia? Hifampidinidinika aminareo mivady momba reto fefy reto e! Maninona e? Misy fitarainana momba azy ireo mantsy nataon-dry zareo tsioninareo. Hay! Eh! Tsy vanona hono ny fambolena izay ataony noho ny hafitsoky ny voalavo. Hay! Lalina tokoa ny hafitsok'ireny biby ratsy ireny ko! Ary tena mitondra faisana tokoa ry zareo ao atsimo ao an! Aiza ka dia Ohatrin'ireny mampiasa angady ireny mihitsy ny voalavo mamoaka ny ovy sy ny vomanga ary ny mangahazo avy ao anaty tany nge e! Korikoriny dia izay sisa tsy laniny aparitany eny rehetra eny! Taiza no nisy an'izany fa ianao koa sady be filaza no be resaka. Ka marina anie izany Rakoto e! Marina izany ry Dadakoto a! Izany no mahazo an-dry zareo atsimonareo e! Ary hifampidinidinihina aminareo mivady momba izany no anton-diako. Inona moa no idiranay amin'izany? Aha! Misy idiranareo tokoa satria avy ato aminareo ny fototry ny fahavoazana. Ahoana tsara? Hein! Aoka ho fantatrao fa tsy mikitika na dia kely akory amin'izay volon-drareo any izahay an! Mino aho fa mazava aminao tsara ny tiako ambara an! Tsy misy idiranay izany rangahy ty a! Raha voa mafy noho ny hafitsiky ny voalavo ry zareo ao atsimo dia azo ho azy ny azy ka tsy tokony hoe ho aty aminay no hiala vokony. Nanao vain-drahalahy tsy mba marary ianao izany ry Ingahy Rakoto a! Ny mikipy amin'ny marina, tsy te hijery ny fahavoazan'ny mpiara-monina aminao fa vao mainka aza manao tsinontsinona sy maniratsira azy ireo. Jereo anefa, nanangana fefy amin'izao azoazo rehetra izao ianao dia nototofana amin'ny lolo, nampisarahana ny taninareo amin'ny an-dry zareo atsy atsimo. Ka ara-dalàna ange izany e! Efa tafiditra aty amin'ny taninay ny fambolen-dry zareo. Ka inona ny heloko raha misakana ny fanararaotana ataon-dry zareo aho? Ah, tsy misy heloko ao akory, saingy ireto fefy no lasa lobolobo ka manome vahana ny voalavo. Izao kosa aloha e! Amiko ny fotsiny an, ny tranom-biby nompihinao taloha izay tsy ahitana afa-tsy korontana sy fakofako. Ehe, tsy didian'iza na iza amin'izay hanaovako ny fananako aho, ka na fefy inona na fefy inona natsangako, ary na ny tenako aza no mipetraka ao amin'ny tranom-biby fiompy dia aza any ka tsy tokony hidiran'iza n'iza velively. Moramora aloha ianao ry Izany no izy Koto a! ramatoa ity a! Ataovy ao an-tsainao anefa fa tsy azo anaovana dido ny fiaraha-monina na anaovana didy ny be sandry. Misy lalàna mifehy izay tsy maintsy hajain'ny tsirairay. Fitaovana hafa no tokony ataonao fefy e! Fantatrao tsara izany fa ankasomparana tsotr'izao no ataonao. Filam-baniny sy filan-kisana ianao rangahy ty a! Asa he! Nahazo ohatrinona avy tamin-drareo ao atsimo ianao hanao an'izany? Azafady tompoko a! Ny amin'inona? Hein! Sanatria tsy hiandry tsolotra aho vao hanao ny asako e! Na hila kisa vao hanatanteraka ny andraikitro. Tonga eto aho noho ny fitarainana nentina teo anatrehako, izay rariny loatra. Adidiko ny mijery sy manara-maso akaiky ny mety sy ny tsy mety eto amin'ity fokontany ity. Ee! Tsy afaka handrava ny fefy mihitsy kosa aloha raha izay no tianao ho fantatra e! Izay izany no teninao? Ary izao, mbola ho ateveniko azy ireo. Ndao ary! Dia iarahantsika mahita ny fandehany. Inona indray ity ataonao e? Oh Rakoto a! Jamba angaha ianao ka tsy mahita fa manatevina ny fefy efa nisy aho? Oh Rakoto a! Zo ahitan-doza lahy ty di-dohanao ty e! Mazava ange ireny tenin'ingahy président fokontany ireny e! Raharahako inona izay président-nao any e! Tsy maintsy mikarakara sy manao izay mahasoa ny fananako aho. Raha ianao izao koa mantsy no hianterana dia very. Olona manenitra ivelany. Mba diniho sy lanjao ihany ny teny avoaky ny vava Rakoto fa ny teny ange hono toy ny salaka ka ny tena ihany no fatony e! Ee! Mahafantatra izany ianao ka nisolatsolana ery nilaza an'izao resaka tsy filaza rehetra izao. Tsy hita izay antony ka ny voalavo ao amin-dry zareo ao atsimo ao hoe tahaka izao ry zareo ao atsimo ao hoe hum! Aiza moa no tsy nateran'ny olona kabary sahala amin'ireny ka? Ka satria noho ny nataoko ve no nahatongavany teo e? An? Asa! Ara-dalàna ary rariny loatra raha tonga teto ingahy Prezidà. Raha za aza moa no teo amin'ny toerana nisy azy, sazy faran'izay henjana no nampihariko avy hatrany taminao fa tsy nisy hatak'andro. Saingy moa misaina sy mitandro fihavanana ingahy Président. Olona misaina, olona mitandro fihavanana. Tch! Zany no fitiavana ka ny tsy nanaraka azy tany. Rehefa zany koa ve moa no tianao? Ka ale lasa mandeha any ary e! Rofy nentina dia asio olona ny varavarana. Hay! Enao nga olona isaonako sa itomaniako? Hay! Esy e! Zay ny teninao? Eeh! Ody ô! Iza ndray koa Aiza zany? ianareo Raly a! Hay! Ramatoa Ralisy zay. Hay! Ato ihany ve nareo e? Ato re zay fa mandrosoa ianao Ralisa a! Ie no handroso Mandrosoa tokoa dia moa zany. mipetrapetraha ianao. Aa tsy afaka hipetrapetraka fa somary maimaika e! Hoe ahoana? Hay ve Dadakoto ato e? Ee, ato ka ahoana? Hum, misy tadiavanao ahy sa mitady lehilahy? An? Izany hoe. Izany hoe ahoana amin'ny ahoana Oh e? Rakoto mba moramora ty ianao a! Raha resaka momba ny fefy mampisaraka ny taninareo amin'ny taninay no tianao resahana dia tsotra ny ahy ny teniko ramatoa ty a! Zoko ny miaro ny fananako, tsy hanjakazakanin'ny sasany toy izay nataonareo izay ela izay. Azafady re ry Dadakoto fa tsy tao anaty eritreritray mihitsy velively ny hanjakazaka amin'ny taninareo. Anky. Tsy fahafantarana ange no antony nambolenay teo e! Rehefa mazava kosa moa ny marina, tsy mandà izahay. Nototofana ho azo sy mololo ny fambolena izay nataonay tafiditra ao amin'ny taninareo, kanefa. Tsy mampaninona anay izany satria fantatray ny marina. Fa ny mba iangavianay re ry Dadakoto dia. Dia inona e? Oka re mba tsy ho fefy toy ireo no ampiasainao fa levona ary mila tsy hisy azo raisina ny fambolena nataonay. Mahazo vahana loatra mantsy ny voalavo ka miparitaka tonga hatrany ambany atsinanana rehetra any. Ees! Resaka tsy nanan-kanina izany Raliza a! Tatra e! Raha izay voalavo koa no manahirana anareo, roay, roay ho aty aminay. Raha ny fefy, oh, tsy misy azoko anoloana azy. Ho hitanao tsara fa ho ateveniko azy ireo amin'izay tsy misy intsony ny fitsikilokilovana toy izay nataonareo hatramin'izay teo aloha. Samy masina tany amin'izao ramatoa ty a! Andray! Fa dia nahoana loatra kosa ary e? Inona e? Fa inona ny ratsy nifanaovana e? Aas! Raly a! Izaho laoka any an-tsena any aho aloha ka zao an! Tsy ilaiko mihetsiketsika eo mihitsy ianao! Lasa aho! Andray! Lalina izany! Fa dia nahoana loatra re? Eh! Fombany ihany re io Raliza a! Aza ataonao mahagaga! Ianao vadiny ange efa zatra e! Mety tsy ho gaga fa raha izay kosa humm! Tsy ady ve, tsy fifandirana kanefa toa dia avy avy ery izato izy. Sa kosa fitarainana napetraka tany amin'ingahy prezidà no nahatonga fofona azy e? Angamba aloha fa tonga teo tokoa ange prezidà e! Vao nisy resaka momba ny tany ange Raly dia nanangam-bovony ingahy Rakoto e! Ary avy hatrany dia mpandrefy tany no nalainy. Raha ny tokony ho izy anefa dia isika samy isika ange no mandamina ny raharaha e! Na izany aza anefa dia mbola niezaka ihany izahay nanatona azy nampahafantatra ny voka-dratsin'ireo fefy natsangany ireo, izay tsy izahay irery ihany no iharany, kanefa nikiry izy nanatanteraka ny heviny dia voatery izay nitady vonjy handresy lahatra azy. Raha za aloha Raliza dia eh eh! Tsy hitako intsony izay ho lazaina marina e! Raha vao miresaka amin-dRakoto momba an'ireo fefy ireo mantsy dia tsy maintsy ady no hiafarany. Tonga hatrany amin'ny fandroahana ahy mihitsy aza ange e! Teo am-pandroahana ahy mihitsy ange izy no ianao tonga teo iny e! Raha ny vavany aloha no narahako dia ee, efa ela no tsy hitanareo teto amin'ity trano ity intsony koa aho e! Izy nandeha iny anefa nilaza fa tsy ilainy mihetsiketsika eto ianao. Ka izay ange hoa nilazako fa raha ny vavany no narahako dia efa nisaraka ela izahay hoa e! Ka azony antoka fa tsy ho aiza akory ianao e! Eny e! Fa manam-petra ny zava-drehetra. Rehefa roahany foana ve aho isan'andro ny farany tsy handeha ihany tokoa aho? Izany ve? Eny e! Resaka ka atao re Raliza a! Hono hoa Raly e! Inona anefa no dia nanovan'i Ingahy Rakoto tonga lozabe toy ireny e? Ah! Hafa dia hafa mantsy izy teo aloha. Inona moa fa tsy ny hadalany ihany re e! Hum! Lazaiko anao nge fa lany ritra daholo ny akoho amam-borona namidiny daholo. Torak'izany koa ny omby, ny kisoa izay nompianay tato. Ny nohanina nohanina, ny namidy namidy kanefa dia tsy hita izay antony. Fiompiana anefa anie ny foto-pivelomanay e! Ary ny fiainanay nge izao dia tonga amin'ilay fitenenana hoe kodia very tsihy e! Ny hohanina anio, tadiavina anio. Ny hohanina ampitso, tadiavina rahampitso. Ah, misy olana ara-bola ve sa inona no antony nahatonga izany e? Eh, ka hoy aho taminao teo hoe tsy hita ho azy izay antony fa ohatry ny nasesi-doza re na ohatran'ireny olona sasatry ny miaina ireny ka eny amoron-tevana no manao sangodim-panina e! Mampalahelo izany Raly marina an! Kanefa dia izany ny zava-misy e! Ary sitrapony samirery anefa io fa tsy mba teny niarahanay mivady akory an! An, Raly a! Ah, ato koa ireo laoka ireo e! Ohatra, laoka inona no ao e? Dre, fa tsy mahay mijery ve ny masonareo fa ohatran'ny toa finaritra manontany fotsiny e! Oadray reto hena marina! Oadray, o Rakoto a! Zao ve tsy efa misy ho dimy kilao? Mahery aza satria nalefan-drala daholo na ny tongony sy ny hena sisa rehetra teo ambony akalakalana teo e! Ka aiza no hisy vilany hatonina an'ireo? Ssss! Raha tony koa re olona tsy mahita afa-tsy olana eo amin'ny fiainana foana. Mahaiza miaina amin'ny zava-misy Raly a! Tsy hitako ze mahafa-po anareo mihitsy. Kely no misy, menomenona ohatry ny loha tapaka. Be indray, misaritaka tsy hita be eny ihany. Ka aiza ara hoa zay vilany e! Ohatry ny tsy fantatrao mantsy fa tsy manana afa-tsy vilany kely tsy mahavita afa-tsy sakafon'olon-droa ange tsika ato e! Oadray! Fa nankaiza ilay vilany be nandroana gisa matavy indray mandeha iny ka? Efa lasan'ny tompony. Ka nahoana raha indramina indray aloha androana an'ireto eny ireto e? Eh! Azafady! Tsy mahavita kosa ara izay an! Fa nahoana? Aa! Mahakamo re izany Rakoto a! Mahakamo ahoana e? Ifampizarana ange raliny ny adidy aman'andraikitra amin'izao vaninandro iainantsika izao e! Fa efa nilaozan'ny toetr'andro ny hoe ny lahy ihany na ny hoe ny vavy ihany, k'za zao mba efa nitady ny ho atokana dia mba anjaranao re zany no manatanteraka ny fanamasahana azy. Ka tsy handeha hitady vilany aho fa tadiavo aloha ny vilany dia atokoko ny hena. Ka rehefa izany dia atsatsiko ny hena. Izay ataonao, na hohaninao manta koa aza moa maninona? Sa aza mba manao toy io moa Raly a! Dia ho simba ny hena raha atono, indrindra ny tongony. Aiza ho aiza anefa ny tsirony rehefa tsara masaka? Izy aloha e! Sady malemy manitra mila ho lany mbamin'ny taolana. Mandehana moa Raly, lafina ny faladianareo marina mafy e! Ndana akia. Hay mahay manao an'izany ihany rehefa misy tadiavina aty aminay. Ohatrin'ireny inona ireny anefa ny avonavom-bavany itony. Soka akia marina mosy. Vavanan-doza mahatsiravina. Ny vola very nividianana ny hena no mampalahelo ahy fa raha tsy izany navelako ho maimbo masiso mivoaka olitra teo ny henanao. Ha avelao maimbo masiso ahoana e? Izany ko. Ramatoa ty lahy manao izay hahafaty ahy mihitsy. Masaka ity raly ka karakarao amin'izay a! Oy! O Rakoto a! Masaka sahady ve? Io! Eh eh! Zao dia mba ratsy nahandro izany Rakoto e! Sanatria! Mankarary ange ny henakisoa raha tsy masaka tsara e! Indrindra ka le kisoa misy voavary ireny! Nareo ko! Visavisaina daholo io loza aman'atambo rehetra io! Tsy mba ny tsiron'ny hena ritra maina fify mitera-menaka tao am-bilany no eritreretina fa. Fa hono tokoa aloha Rakoto a! Lasa ihany ny saiko mahita ny habetsahan'ireto hena ko! Fa taiza no nahitanao vola nividianana an'ireo anefa e? Ho inonao ny omby maty fa ny henany ihany e! Raha toa malaiko homana ianao dia arosoy hamangoko azy. Aa! Tsy te hahita gidragidra aho mantsy. Marina e! Fa ahoana? Vao tsy ela akory ange no nitomboan'ny olona ho nangalatra akoho ianao ka zao E nareo kosa marary fo amin'izany eo. Aleo ny miandry rafozan-doza toy izay miandry sakafo masaka. Ity izao efa vonona fa ny mpihinana no tsy mazoto homana angamba? Na ny tena marimarina kokoa dia i Raly no mitady hila kisa fa i Rakoto kosa hum mazoto homana lalandava ka dia lasa izao hum tenda tsy miandry tenda na Andraso aloha e! Inona? Miandry valinteny mazava avy aminao ange aho Rakoto e! Avy taiza hoa ireo hena be ireo? Marina fa tsy fotoanan'ny fanadihadiana intsony izao Raly fa fotoana fihinanan-kanina hum. Hay! Aiza ianareo Raly ô! Ohatran'ny Raliza izany. Mandrosoa ve Raliza a! Ha! Handroso tokoa moa izany. Ah! Handroso Raliza a! Ah! Dia hanan-karena aho izany. Ka mipetrapetraha re e, hiara-komana Raliza a! Oadray! Ho eo mihitsy koa izao ka! Dredredredredredre! Fomba ny manasa fa ny mihinana tsy lasa! O Rakoto a! Inona e? An? Ahoana tsara? Ah, ianao koa Raliza ohatry ny mivahiny amin'ny vazivazin-dRakoto tsy. Azafady, azafady a! Tsy mivazivazy velively aho. Ok ho fantatrao tsara Raliza fa amin'izao fiainan-tsarotra izao dia fahalalapomba fotsiny sisa no anasana olona hiara-komana fa tsy azo atao velively intsony ny maka toerana hihinana a! Oh Rakoto! Eh! Atao fadin-damba amin'ambony ny vahiny any amin'ny olona amin'ny ora fihinanana. Iarahan'ny rehetra malala ange izany amin'izao fotoana izao e! Ny adalan-dRaliza no teo aty kanefa ny vilia mikorintsana. Ty vava Rakoto! Izany mihitsy. Azafady ry Ingahy Rakoto fa Aminay aloha dia manan-kery dia manan-kery ilay fitenen'ny razana manao hoe Hoe ahoana? valala ray fanapahana sy ny hoe sakafo masaka tsisy tompony. Taloha izany, taloha izany re e! Samy manana ny eritreriny anefa ny tsirairay ka tsy manome tsiny anao aho sady za koa ange raha nilaza fa hoe ho eo mihitsy izao dia tsy vonona ny hihinana e! Ny dikan'ny teniko teo dia hoe hisakafo rehefa avy eo ary any aminay fa tsy aty aminareo. Tsy ndeha mandeha. Ok re zay Raliza, ok zay fa resaka nifandiso ny anareo mianaka iny. Za angaha moa maninona e! Fa zao hoa, haka ny vilanin'ny raha aminareo re ny atondiako Raly a! Hoy mantsy ianao hoe ora telo na efatra eo ho eo no ampiasanao azy. Marina izany Raliza, ok ara re aloha ho kobaniko kely ity izy e! Ok re ho entiko amin'izao e! Efa nanapa-komana ve aho dia mbola hampitsangana anao indray koa? Ee, Miala tsiny marina e! tsy olona koa ianao raha tsy mahafantatra an'izany e! Ah, ilaozana aloha Raly a! Miala tsiny indrindra re Raliza marina e! Andao ara fa dia miandalana e! Dia misaotra betsaka tamin'ilay vilany! Eny e, tsisy fisaorana fa mandra-pihaona e! Mba lalina ity toetranao Rakoto a! Maninona? Marina tsy afa-baraka an-dRaliza mihitsy! Injy! Inona koa no rarahiko an'izay olona tsy misy antony akory, tsisy valeur. Eh moa zany vava antony. Tafizaniko. Izay vilany akory anefa tsy voavidy fa any amin'ny olona raisina ho fahavalo sy heverina ho tsinontsinona no indramina, tsy manakambo. Raha nampoiziko any kalatasy pepy iny ny vilany dia naleoko nohanina manta ny hena. Aiza izany ny vavanao? Eh! Aza atao hitan'ny masoko na ren'ny sofiko intsony akory izay momba an'iny e! Ary aza manirakiraka ahy intsony koa raha izany an! Mividiana vilany raha te hitovy aman'olona. Ho hitanao kely fa ho avy eto ny trois chevaux hanatitra vilany iray lehibe vao avy notefena ary tsy vitan'izany ihany koa fa feno hena matavy misafosafo hatrany am-bava vilany. Hay! Ka hangalatra hono sa hisoloky avy aiza indray ty anao? Ho hitanao eo e! Ho hitanao koa fa rehefa tanteraka soamatsara ny fanaranay sy Naivo be. Tsy ho ela akory dia tafarina ny fatiantoka rehetra hatramin'izay. Ay, fara e! Ah, folo heny tamin'ny isan'ny omby sy kisoa nompiana teo aloha no avy dia tonga eto. Ho hitanao kely ange e! Hova tsy endrika handeha vao miavo-tena e! Tsy vava. Ary adala sa kentrina moa tianay vobe hifampiraharaha aminao? Te ho maty antoka banky ropitra, boka forehatra? Tsy misy fantatrao ny momba an'izany Raly a! Ataovy ao anatin'io loha kelinao io tsara fotsiny. Zao lehilahy zao koa tsy boky herintaona e! Zany an! Dray! Marary ny kiboko izany marina Raly, marina tsy manotika mafy mihitsy izy izany. Aiza no tsy harary? Tahaky ny inona ny fihinananareo an'ity tavin-kena? Ny menaka sy ny taim-piraka amin'izany tsy lazaina intsony fa tsy foy ho an'ny vilany. Tena marary ange izany Raly e, marina e, ay ay dredredredredredre. Zao no atao hoe matin'ny tendany Rakoto a! Ny tsako tsy re ka kenda vao hoe domy a Raly a, domy a Aza Raly. mba mifandatsalatsa moa akia fa mbola ho avy ange ny andro ratsinao e! N'inona? Ah, manery ahy mafy izy izany ka! Ka mandeha mamonjy Ah, ah, gabone omeo e! lalana aloha hamonjy le gabone. Ary toa tsy nohaniny ity fanafody Rakoto a! Tsy hinana intsony aho fa efa sitrana. Aza miadaladala fa any ny fanafody Rakoto a! Nareo ve zazakely e! Efa milaza aho fa tsy hihinana aho a! Sa tadiavinao hitony eto indray? Tandremo ary sao voka be taraina dia avelako hiosona eo mihitsy marina e! K'efa milaza aho fa tsy maninona fitony efa tsy mahatoky olona mihitsy leretsy e! Hay! Ny hany manelingelina ahy zao dia ny vavoniko tsy mbola misokatra tsara, malaina hiasa. Normal. Ny hany tsaroan'ny vavako dia sakafo mahatsatsotsatso. Ah! Ka raha izany. Inona? Sosoa ndeha ataontsika sakafo hariva hilofana amin'ny kitoza e! Mahatsara anao izao izany, sakafo maivana sady tsy misy menaka. Hum, zay koa vao mitombina ny saiko. Fa nahoana? Ka nikorontana be ihany izy mantsy teo, nizara roa ka ny saiko raha nanao hoe ho asiako ravitoto ny ambin-kena anikeo. Ny eritreritro iray kosa anefa Tsy mamela hanao an'izany sao dia manome fakam-panahy an'ity vadiko aho ka ahitan-doza. Misimisy ihany mantsy ilay ambin'ny hena ankeo ko. Hay! Eh, soa fa sakafo matsatsotsatso izany ny tsaroan'ny vavanao ko. Eny e, ka kanefa na izany aza sakafo mahavoky re atao e. Hay! Ze ze mateza kibo akia. Aha. Tsy lasa kosa izany vary sosoa lazainao izany, humm maso izany nako no. Sakafo mateza kibo ahoana ary ty tianao atongavana Rakoto a? Ah, vary maina andrahoina e. Ary hen'omby sy anamamy no ilaofana azy. Dia dia izao an, mandalova ao amin'ny Naivo be, kanefa aza maka hena intsony fa vola alaina e. Hay! Ah, dia mividiana hen'omby ze ze tsara indrindra entina. Reny fanangany miaraka amin'ny trafony ireny. Mbola asiana trafony? Aa dia anamamy atao fangarony dia zay no vidianao any koa an dia somary asio voapo. Tandremo sao adino ny voatabia an! O Rakoto a! Fa ahoana marina moa ity fifanarahanareo sy Naivo be ity fa ohatry ny tsy mazavazava amiko ka! Aiza ka rehefa tsy maka vola dia maka hena. Zany no atao hoe affaire ka aza miditra amin'ny aferan'olona rehefa tsy maharaka. Afera? Ie. Ha! Hitako moa Naivo be nilaza ny hoe efa tapitra hono ny kaonty ka tsy hanome n'inon'inona anao tsony izy. Ha? Ny hena nomeny anao farany teo aza ange hono namono antoka azy fa efa nihoatra ny nifanarahany e! Izany ve no nolazainy? Eny oa! Hay! Hitako moa ny narary ny kiboko. Hay narahan'ilay toara loza iny alaheloko. Kanefa dia mbola vidina zazakisoa be zao no any. Hay moa zany izy io! Izay ilay afera? Tony dia tena efa dondrona tsisy saina. Zany rehefa saikanina loatra ka! Ay! Very ahy marina fiompiako Ay e! marenina Raly a! Very Mareny ahy sao heverin'ny olona ho maninona ato aho. Na i dokotera tonga nizaha tato an-trano aza angamba mivadi-po raha mahare ny tolokony tony. Zao angamba no ataony hoe maty hozy dadakoto matoa mitomany toy izany Raly vadiny ao. Marina, marenina re e! Tsy rarako izany ry tia! Andray! Izao tokoa ny atao hoe mitatitra ho an'ny ren'ilay zafy. Ny tena tsy nandry andro tsy nandry alina, nanasoa tsy nikely soa. Ok zay e! Nanantena fa hody vety ny tena latsaka ilay hay moa nahodin'ilay dondrony ity ho zavatra hafa ny vidin'ny kisoa anankiroa matavy! Hay hay ry Rakoto! Tsy ahitan-tsitraka mihitsy raha rary tony Hay! Dia tsy mba mahafa-po anareo ve ireny hena be ambilany hatramin'izay ireny e? Ah! Iza? Iza izao no mihinana toy ireny na milaza azy ho mpanakarem-be aza ka! Ah! Ho hitanao tsara anio fa dia anio dia anio ihany dia ho any amin'ilay vita. Haninona any? Mino marimarina aho fa matoa tsy mbola azo ny vidin'ny omby any aminy dia misy hevitra maizimaizina koa ao ambadika ao. Off! Na ho any koa aza ianao, je m'en fous, vola kely sisa ny any. Vola kely ahoana e? F'efa tena tsy ampy saina mihitsy ve ianao ity Rakoto a? Ssss! Raha izay vidina omby mahia tsy misy ilana azy iny akory misy inona e? Sa ianao mihevitra sy manantena fa vola be an-tapitrisa no vidin'ireny omby ireny an? Izao fotsiny lazaiko anao Rakoto a! Inona e? Na be na kely ny vola any amin'ilay vita dia ataoko tsy mahita intsony ianao na vary fitoventy aza! Tonga eto ary izy mivady noho ny antony izay efa diso fantatrareo loatra. Henjana ny fepetra ary ampiharina avy hatrany tsy misy hatak'andro. Ka aoka samy hahatsiaro tena handray ny andraikitra tandrifiny azy avy an! Marina izany Ingahy Président kanefa aoka kosa ianao tsy hiditra lalina amin'ny raharaha tokantranonay a! Aleo aloha izy hiteny Rakoto a! Aa! Mahalala ny tokony hataonay izahay e! Satria tsy zaza intsony ka mila mpanelanelana. Matoa mantsy izahay mivady nanatona mivantana an'ilay vita dia mitady ny marimaritra iraisana e! Sanatria tsy fitia hampiahaka ny ato an-tokantranonay velively. Ilay vita? Heno a! Ha! Tsy azoko ny tianao ho lazaina. Fa tsy momba ny fizaram-panananay sy Ralvao ve no anton-dianao e? Fizaram-pananana? Heno a! Vao maika tsy mazava. Izay ange no lazaiko alao hoa izy aloha hiteny Rakoto a! Ee, ka raha zany de enao zao le antsoina hoe mandeha tsy voizina ohatry ny lakan-jejo na koa misosososo foana ohatry ny vinanto tsy mahare fosa. Tsy mahalala ary tsy miditra amin'ny resaka hafa ankoatr'izay efa nampahafantariko anareo aho ry Dadakoto a! Izay tsy inona fa ny fanesorana ireo fefy natsanganareo dia izay ihany! Humm! Ampy ny mivalona any ny amin'iny rangah ty a! Noheveriko fa mba momba ny fizaram-panananay sy rariny no nahatongavanao. Sady tsy mbola mila anao rahateo koa izahay e! Mandeha amin'ny ambaratonga mantsy ny zava-drehetra ka hatramin'izao aloha dia hatreo aminay mivady sy ilay vita ihany. Mbola ho avy ny fotoana ilana anao ary hiaraka ho any amin'ny birao tsika raha ilaina izany. Ka raha izany dia hangata-dalana aloha kanefa kosa mampiomana anareo a! Fa ho avy tsy ho ela handrava ny fefy izay natsanganareo. Izao re no izy Prezida ô! Ahoana izay? Efa tonga eto ihany ianao ka dia aleo re tonga dia vakiana ny resaka. Ianao andrandrana indray ve moa no anafenana loha sola e? Zay no hevitrao Raly? Zay tompoko ary tsy anampiana tsy analana. Humm. Ary ny hevitr'ingahy Rakoto? Ouf. Tsy tsy hitako izay ho lazaina. Kanefa rehefa izay moa no hevitr'i Raly dia eny e! Tsy maninona fa mandefitra aho. Ntsa! Ohatry ny mba olom-banona ery izato ianao. Ka inona kosa ary no tadiavinao e? Azo lazaina ho tsara vintana ary manan-draharaha samy olona aza ianao manana vady be fandeferana sahala amiko izao. Rehefa sitrakao ny hizara ny fananantsika dia eny akia, manaiky aho. Hay! Efa tapitra nanaovanao ny sitrapo ratsinao mantsy ny vidin'ny fananana rehetra dia eo ianao no mody olom-banona eo an! Ka inona ary hoa no tadiavinao e? Hitsivalambalana amin'ny hevitrao an? Zao koa ange Raly e! Tsaroako ho sambatra sy finaritra ery ianao teo am-pihinanana ny hena matavy isan'andro, fa rehefa eto imason'ingahy Président kosa mody rainikoto ery. Tsy ny fihinanana hena matavy isan'andro akory ny atao hoe fahasambarana Rakoto a! Fa inona e? Tsy maintsy tsinjovina ny vodiandro merika, banjinina ny ho avy. Raha ny saikianina sahala aminao izao kosa anefa ee dia tsy mahagaga. F'iza lazainao fa saikianina? Za? F'iza indray? Ah, ento, ento mora aloha, ento mora aloha fa tsy ahavitana n'inon'inona ny fo misendaotra e. Izy ihany no manandra-peo eo fa tsy za. Fa ny mahagaga ange dia izao ry ingahy président ô! Ahoana e? Hatramin'izay, tahaky ny inona ny gorahana sy tafasirinareo teo am-piketrehana ny hena matavy? Ankehitriny, maninona angaha fa mivadika ho gisa mainty ramatoa Ralivao vadiko? Tsy azonao rebirebena amin'ny resa-be tsy hihinana-kanina Rakoto a! Zao ihany ny ahy ny teniko a! Tapitra! Fongana nanaovanao sitrapo ny vidin'ny fananana rehetra, ka ny sisa tavela, Ahy avokoa. Mazava aminao izay? Sitrapoko ireny angaha? Tsy vola ireny nokirakirain'i Tony ireny? Avy taiza ireny aminao? Latsaka avy tany an-danitra fotsiny? Vola inona anefa ity mba nokirakiraiko teto e? Nanomena ila voamena ahy angaha zato ianao? Tsy ny sitraponao irery no tanteraka tsy nisy era tsy nisy dinika? Tsy vola izany ireny notovozinao isan'andro nividianana mofo ireny? Inona? Tsy nisy farany isan'andro Tony nilaza ny hoe vao mafana ny koba ka ndeha mividy e! Mamy tsara ny mofo gasy ka maha te hihinana foana. Mangony fotsiny siramamy e, kafe, katsaka, tsaramaso. Sy ampiana voanjobory koa. Raha tsy be sitrapo sahala amin'ireny tony tahaka izay na tafatsangana na dia gabony iray aza. Azafady, azafady ry izy mivady a, mangata-dalana kely aho aloha fa misy raharaha ho vonjeko. Efa mazava aminao izao ny fandehan'ny raharaha ka mino aho fa tsy misy ho hazavaina intsony an. Ny tiako marihina fotsiny dia izao, tsy mba velombelom-poana Rakoto fa tsy maintsy mihinan-kanina feno sy ara-dalàna, hein! Ary toy ny manompa azy ny fandrosoana vary tapibli sy didin-kena kely toy ny fanondro eo anoloany. Tsy ampy ahy Raprezy raha tsy mitovy fatra ny vary sy ny laoka isaky ny mihinana a! Ianao Izany hoe izany a! mila mihinan-kena eo amin'ny telo na efatra kilao isan'andro aho. Raha tsy izany manetsetra manavy mihitsy e! Henonao tsara izany Président a! Ah, raha amin'izao vaninandro iainantsika izao kosa aloha, sarotra dia sarotra ny ahitana hena telo na efatra kilao isan'andro izany a! Président ô! Hitsinjovako ny fahasalamako ange no anton'ny fanarahanay sy ry Laivita ry Naivobe e! Hunt! Ah! Hitanao ihany fa ny vola toy ny manan-tongotra ka mitady lalana handeha ihany, ny aina lahatokana tsy ananam-piry. Ka tsy maintsy tandrovana tsara tsy ho simbasimba foana. Ary izay mihinana ihany koa no vanoko olona e! Ary izay voky koa no maharaka ny namany. Ahoana hoe Raliza? Zao aho Prezida o! Hein? Very ange ny gana matavy saika amidy eny an-tsena rahampitso e! Fa, fa taiza no natao? Angaha tsy nafatotra? Tena nafatotra tsara tao atsinanana tokoa. Ka nahoana no ho very? Sao raha tsy fatotra kosa e! Za mihitsy ange no namatotra azy fa tsy olon-kafa e! Ka tsy atahorana ny hoe ho ratsy fatotra. Ka mahagaga izany? Sady amin'izay talaky maso koa ny toerana namatorako azy, ka raha atao hoe ratsy fatotra aza tsy maintsy tazana rehefa nivaha ny fatorany. Torak'izany koa raha toa ka nisy olona naka azy. Kanefa moa. Misy inona mahalasa eritreritra anao? Izany hoe. Eh eh, manahirana ary sarotra ny miahiahy olona e. Kanefa. Kanefa ahoana re Raliza? Lazao raha misy hevitra heverinao ahitana haingana ny vorona e. Mahalasa eritreritra aho ary ireto lobolobo fefin-dry zareo ato avaratra ireto e. Fa ahoana? Raha toa mantsy hoe namaha teny ilay vorona dia tsy ho sarotra aminy ny hiditra ao, ary avy hatrany dia ao an-tokotanin-dry zareo. Izany ve? Andao ange jereo e, ho hitanao ny fahamarinan'ny teniko. Ary mba ahoana ihany hoa ny momba an'ireo fefy ireo e? Mila hitovy amin'ny vatotra saka ange ny haben'ny voalavo eto an-tanànanay eto e! Miparitaka manerana ny manodidina. Aza matahotra ianao Raliza. Mbola misy raharaha karakarain'izy mivady ka raha vao milamina izay dia Esorintsika tsy misy hatak'andro ireo. Humm, matoky anao ary zay prezida o. Raha zay samy zahay mantsy no hifampiteny dia hanahirana be ihany satria toa mifamotsifotsy tsy misy intsony ny fanajana e. Mahatahotra na ny miresaka amin'i Rakoto aza. Lasa mihitsy mantsy ny eritreritro indraindray manao hoe sao dia mba hakasoparana no mampiziriziry azy tsy mety mandrava ireto fefy ireto. Raha tsy raly aloha dia asa izay nifanaovanay teto. Fa inona aloha izany mitrovotrovoka ato anaty lobolobo ato izany e? Ah, inona tokoa izany? Asa. Marina tsy ao anaty lobolobo ao tokoa le haka no misitrika. Ka raha izany avotra ihany aho. Lehibe ange izany ravorona e! Ndeha hozahana ary sao misaringodringotra ao anaty lobolobo ao. Eish! Inona no teo? Alika no nizaha lalana hivoahana avy ao anaty lobolobo. Diso fanantenana aho marina. Ary inona ity tarihin'ilay alika? Inona tokoa izy izany? Ary toa toa naimborona miaraka amin'ny takorobabiny ireo olona e! Ha? Inona no dikan'izao? Ahoana tokoa izao? Dia dia ho sanatria ve ka. Asa! Dia tsy fantatra intsony e! Humm! Mampieritreritra tokoa izao an! Ka inona ary no tokony atao Prezida a? Azao an! Ndeha hanatona azy mivady dia ho hita eo izay lazainy. Ody ô! Aiza e olona e! Andray, tsy misy mamaly kanefa dia tsy mihidy akory ny varavarana fa mitanilanila fotsiny. Aa, porofo fa misy olona ao an-trano ka! Aiza Ramatoa Raly a! Ao ihany ve ry Dadakoto a! Tsy misy mamaly mihitsy marina. Ohatray, mahatazana olona mihelohelo ao anelanelan'ny varavarankely aho nefa. Ka, ka nahoana no tsy mamaly? Misy antony ao e! Hitsikitsika sy mandihy foana fa ao raha. Andao rangahy tonga dia hidirako ao ah! Ze lalany lalany. Aa ntandremo ny fihetsika Raliza sao ahitan-doza a! Hein! Matimaty foana raha aty an-tanànan'olona ny manao fihetsika tsy voahevitra. Ka hiantsoantso eto hatrany firy ary e! Dia vitan'i Kalam ny teti-dratsiny vao hamory-trano izy? Azonao antoka ve fa tena ry zareo no naka ny vorona e? An? Azoko antoka e! Sarotra ny mitazon'olona ho mpangalatra raha tsy misy porofo mazava e! Porofo mazava ve mihoatr'ireo efa hita e? Ho lany andro eto foana ary efa tsara toerana nanafenana azy izay ilay vorona. Avy aho rangahy dia hiditra, izay lalany lalany. Aiza ianao Raly a! A! Ahoana izao Ralisa? Hangalatra sa hamosavy? Azafady ry Ingahy Rakoto fa efa nandondona sy niantsoantso ela tery am-bavahady tery izay fa tsy nisy namaly. Izany tokoa ry Ingahy Rakoto a! Ary hoy ny eritreritray hoe ndeha handroso avy hatrany sao tsy mahare ry zareo. Ka Izay ahoana? mihitsy. Lazao izay ato-ndry dia lasa mandeha. Ah, zahay koa tsy haharitra akory fa mba misy fanontaniana tianay hapetraka aminareo. Fanontaniana inona e? Raha momba ny resaka efa nentinareo teto hatramin'izay an, dia tsotra ny valin-teniko. Tsia! Mazava angamba izay. Mahazo mandeha nareo. Tsy mbola momba iny resaka iny akory no anton-dianay fa hono hoa aiza Ramatoa Raly? Tsy ao. Tsy ao izy fa lasa any an-drenivohitra any. Rahariva miverina raha mitady azy. Nahoana moa raha tsorina avy hatrany ny resaka ry ingahy Prezida fa ela ange izany e! Euh, zao ary no izy ry ingahy Rakoto a! Nisy voron-dry Raliza nifatotra tao atsinanantranon-dry zareo, tsy hita, ka saiky hanontany izahay sao tafiditra aty aminareo. Aa, tsy nahita izany aho. Sao tafiditra ao anatin'ireo fefy ireo ka Ndeha raha mitady re e! Ssy! Fa efa milaza aminao aho rangahy ty fa tsy nahita an'izany fa ianao ty ve maninona tsy mahay teny gasy a! Andao are aloha iarahana miala nenina e! Aa tsy manam-potoana holaniana amin'izany aho raha tsy hitady ny voronao no ataoko raharahako mts. Raha. Ndra inona? Mba omeo lalana ary re izay raha tsy afaka ianao e! Efa milaza aminao aho ramatoa ty fa sahirana! Malahelo aho anefa milaza aminao ry Ingahy Rakoto a! Fa tsy afaka hiala eto raha tsy mahazo fahafaham-po. Ka tsy azonareo tenenana tanteraka ny sitraponareo koa anefa a! Aa! Tsy ho kôdikôdy foana sahala amin'izao izy ry Ingahy Prezida raha tsy misy antony ao a! Zao Raliza a! Aza manao izay mahatezitra ahy eo ianao a! Aty an-trano ange nareo e! Mandehana mandeha raha tsy te hahita loza! O ry Ingahy Prezida a! Iny, jereo anao, iny latsaka avy eo am-paosiny iny ny tady namatorana an'ilay vorona. Vehivavy adala mivadika atidoha. Ka aza lazaina koa fa tady nifatoran'ny vorona daholo ny tady ato an-tranonay ka! Aza avadibadika ny resaka ry Ingahy Rakoto a! Lazao ny marina, aiza ny voron'olona no nataonao? Voron'iza? Mitohoka eo amin'ny tendanao mantsy izao ny porofo milaza fa ianao no naka ny voron-dRaliza. Sanatria! Ho sahirana ianao raha mbola miziriziry mitazona lainga a! Tsy hitady ny fatoran'ny voron-dRaliza izany iny rangahy ty a! Sa ianao koa iray loha amin'io vehivavy adala miteniteny foana io? Hum! Aiza ka aty an-tranon'olona no manapatra ny fahoriany? Hum! Raha tsy hanao andrimaso ny voronao no ataoko raharahako hoy aho hoy. Manamafy ny halatra vitany izao vavabe ataony izao e! Tsy avelako anefa raha tsy miaiky ny heloka vitany izy a! Nts. Tsy misy azonao anaovana dotandroko izany eto ramatoa ty a! Ataovy izay ataonao fa tsy raharahako mihitsy! Aa! Ho hitanao tsara! Ny inona? Mpangalatra tsy matahotra an'Andriamanitra. Tandremo ty vavanao a! Manantena ny hivelona amin'ny hatsembohan'ny sasany. Moramora nareo fa tsy ahitana ny marina akory ny tabataba Ho sy hita eto e! hotakotaka sahala Ka amin'izao a! miteniteny foana tsinona ka! Moramora e! Fa mba manontany anao aho aloha ry Ingahy Rakoto, avy taiza ny tsinaim-borona notarihin'ny alikanareo avy tao anaty fefy? Ny alika rangahy ty no mivezivezy any amin'izay tiany aleha rehetra any ary manao izay tiany atao, ka aiza no ahafantarako an'izay nahitany ny tsinaim-boron'olona any? Nts. Tsy tompon'antoka amin'izay ataony aho ary tsy miandry alika koa akory ny anton-draharahako. Zao no izy ry Ingahy Rakoto a! Ny heloka hibaboana hono mody rariny. Izay mihitsy. Ka tsory ny marina fa samy very andro na ianao na izahay. Za tsy nangalatra aho e, tsy nangalatra aho aho. Mahamora fo koa ny fandrenesana ny marina ary ny teny mora koa ange mahamora harena e. Aleo vitaina eto ny resaka. Toy izay hifandrirarery hifampitaritarika hiakatra sy midina any amin'ny manam-pahefana any. Ie! Izany hoe izao e! Nisy vorona tonga tato aminay saingy tsy aa tsy andraliza velively ka! Fa an'iza? Izany rangahy ity ilay antsoina hoe mana nilatsaka avy tany an-danitra ko no a. Ah! Mana nilatsaka avy any an-danitra ahoana? K'efa hoe za no avinareo ve tsy hilazan-javatra e? Raha izaho nipetraka teo an-tokonam-baravarana iny nitazana an-dRaly lasa, nifandaginina tato mantsy izahay roa ary namoron-dia hoe ho any an-tanàn-dehibe ny anao vavy. Kanjo inona hozy ianao fa iny ity nidoboka teo akaikiko ny vorombazaha iray makadiry. Ah! Akory ny hafaliako ary velom-pisaorana ny ao ambony aho ka nandohalika nisaotsaotra noho ity fahasoavan-dehibe natolony. Ee, ary tsapako toy ny eo ihany fa tsy mifanambina izahay sy Raly, mifanonjo vintana satria vao ora vitsy monja no nisarahanay dia hoo! Tonga ny fahasoavam-be! Ah, aiza le vorona izao? Oadray! Dia heverinao hitety tanàna hanontany izay tompony? Ah! Avy hatrany dia norasaiko, dia najedako ary nataoko be ambilany e! Very aho marina! Oudry! Ramatoa ity nga misy fahavoazana? Hay! Oka kely tsy ho aty am-baravarako no hitoloko sy hitomany fa tsy ny voaham-pahoriana velively akory ato aminay an! Raha izao lahy no misy mahatsikatra dia azo antoka fa ho tonga any amin'ny raly mihitsy! Ary tsy maintsy ho adikany fa toran'ny tomany aho fa nilaozany. Dedededede! Voy tena nisy nandeha nefa fa i Rakoto sady tsy taitra no tsy maika kanefa tsy tara e! Ein! Ary tahaky ny inona hozy nareo ny fihinanako an'le vorombe ka! Ny tongony sy ny kitrakitra taolana sisa navelako vatanin-draly raha toa mbola miverina eo ihany iny. Izay mandeha ihany koa ange no vakivaky tongotra e! Hein! Ny tenako mantsy izao maninona sa maninona? Tsy hitanareo hoe bolangina tsara be sady voky ara-dalàna? Ary na tsy hiverina intsony koa aza Raly, tsy asiako olana satria amiko ny kibo voky mitiatina ny solombady mamihimpiana ary ny kibo voky mitafotafo no solombady manafosafo. Ah, rehefa nandinika ny fipetraky ny raharaha ry Ingahy Rakoto a, Ah. dia mahafantatra fa tsy misy tompon'antoka amin'ny fahaverezan'ny voron-dRaliza afa-tsy ianao dia ianao irery ihany. Ah, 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 eto mora kely ny vavanao Raprezy sao andoavana sarany a! Lehilahy tsy vanona zany aminao ka angala-borona. Kanefa na mihodika havia ianao na hihodika havanana dia tsy ho afa-miala satria mibaribary ny marina ary mitohoka amin'ny tendanao ny porofo ka tsory ny marina fa ela izany. Tsy naka an'izany aho rangahy ty a! Ary tsy azonareo terena hanaiky ny zavatra tsy nataoko koa. Lainga entina hanosoram-potaka fotsiny no ataonareo. Eny ary, rehefa tsy ho vita hatreto ny raharaha dia voatery aho hampakatra azy ho amin'ny ambaratonga ambony hatrany. Aa! Entina any amin'ny zandary ny fitarainanao Ramatoa Raliza, ary any indray isika mahita ny tohiny. Misaotra Any amin'ny tompoko. paositry ny zandary isika mihaona. Oka kely aloha e, oka kely aloha e! Aza mbola mandeha aloha nareo, andraso kely aloha ry zareo, andraso e! Aa ka, very andro be loatra izay ka miala tsiny indrindra a! Tsy nareo irery ange no very andro fa hatraty io e! Tsotsory ary ny resakao fa maika izahay e! Zao no izy ry zareo a! Ahoana no izy? Eh, tsy maninona fa mandefitra na manana ny rariny aza e! Humm, miditra sahala amin'ny sima misioka mantsy ny resaka. Aiza ka, vorona no resahana kanefa voatanisa-drano ny zandary. Ka izao Raliza, ho alohako ny volanao dia aoka re hivalona hatreo ny amin'iny resa-borona iny e! Ity, ity, ity ny volanao. Indro e! Andray, Raiso. Ronja Rakoto a! Vorona mitentina 2150 ve no 200 no anoneranao azy? Maninona? Dia inona no dikan'iny? Fa ramatoa ity nga miporona? Ha! Eh, milaza rehefa hangalatra. Nga raha manaiky hanonitra ny vidin'ny vorona dia ho araraotinao? Ah, ka tsy manaiky aho e! Tsy mifanahatsahana velively amin'ny teti-bidin'ny vorona ny vola nomenao. Zao no izy Raliza an! Ny paosy loaka no tsy mikaoty ny vola mivoaka fa tsy ny paosin-dRakoto akory. Vorona maio faty rehefa avy eo iny no tadiavinao handaniako vola be, sanatria. Vorona maio faty rehefa ahoana kosa kanefa vao tsy ela akory ianao teo no nilaza fa vorombe makadiry no nilatsaka avy tany an-danitra. Ee, ka porofo izany midika fa tsy andraliza ny vorona. Mandany fotoana izany leretsy a! Mandrebireby fotsiny. Andao handeha. Hono hoa, fa tsy i Raly ve aloha izany tamin'izany e? Ie, izy tokoa. Aoka ampahafantarina azy aloha ny zava-misy. Hum, aleo koa mifampandinika amin'i Raly miala nenina toy izay haka midina any amin'ny birao rehetra any amin'izay vorona anankiray ka. Tsy te ho afa-baraka Rakoto a! Tsy tiako akory ny hahare ny anarako ho voatanisa noho ny hadalanao. Za maninona e? Raha tsy izany, avelako ho taritaritin'ny olona ho any amin'ny paositry ny zandary eny aho an! Menatr'olona aho! Te hisitro-belona! Hein! Tsy fantatrao mantsy fa tsy ny tany ange no fady fa ny vavam-bahoaka e! Ee! Dia misitria ato an-trano raha izay no maha-devolana ny fonao. Ha! Rehefa izany an! Dia ajanoko. Tsy mahavita manonitra ny vidim-boron-dRaliza aho. Sady tsy nanendry na dia ny tongotr'izany vorona izany akory ange aho e! Izay ifanarahanareo any rangahy ty a! O Raly a! Oka re! Ohatry ny ianao indray no avo vava! Ka hahafaly anareo ve ny mieritreritra fa mihidy ery amin'ny paosy zandary ery izahay e? Angaha moa vitan'izany ihany? Mbola ho aiza ny hanjo anao rehefa tena adoboky ny olona ery ambany atsinanana ery? Aza mahavoa! Izany nenako te hanao aminy io! Tsy manome tsiny an-dRaliza mihitsy kosa aho aloha e! Sady ny olona rehefa diso dia mipitrapitra mampalahelo fa ianao kosa mivandravandra mampitahotra, ny vavanao amin'izany tsy laitra, ohatrin'ireny gisa lahy mangala-ketsy ireny ka izy indray no avo vava. Raly ô, azafady ahitsio kely ny teninao e! Tsy nisy nangalatra ny voron-dRaliza fa reny ilay antsoina hoe adala tompoko no. Inona? Izany hoa! Rehefa tandrevaka sahala amin-dRaliza ireny, tsy maintsy tapitry ny olona ny fananana e! Tonantonana marina. Ka na izaho na tsy izaho, tsy maintsy lanin'ny sasany ihany iny vorona iny ange e! Ary rehefa ho lany ihany ve ny paiso ao an-kady, oh! I Rakoto kosa hanaiky ho diso anjara? An? Eh moa izany fisainanao. Ko izany ko. Izao fotsiny an, rehefa maka ny tsy an'ny tena Rakoto an, dia mangalatra no ilazana an'izany, ary rehefa mpangalatra dia tsy maintsy saziana. Fa hono tokoa aloha e! Fa inona marina no antony nanangananao an'ireo fefy mamoa-doza ireo e? Ao mantsy ny milaza fa atao hoe miompy voalavo hono ianao. Ny hafa indray efa sahy miantso anao amin'ny anarana hoe Rakoto voalavo mihitsy. Adray! Ny sasany aza manamafy fa ankasomparana tsotr'izao hono ny ataonao amin-dRaliza mianakavy ka inona amin'izany aloha no tena marina e? Ka ny fizahozahoan'iny vehivavy iny aloha dia tena tsy telin'ny vavoniko mihitsy e! Mahay mihatsara velatsihy, mody milaza an'izao sy izao. Tch! Ireo fambolena ataon'ireo foana no atao abetin-dresaka. Kiso-pamboly. Eeh! Tapitr'ohatra sy fanaperana ny fiheverana ny tenany. Tch! An! Raha azoko tsara dia izao e! Fialonana sy ankasomparana tsotra izao izany no tena antony nanangananao an'ireo fefy ireo. Izy no mialona fa tsy za e! Toe-tsaina ambany mirefarefa amin'ny tany ange izany Rakoto. Aas! Mampalahelo ty ianao. Ze ilazanao azy tsy ahoako. An! Dia mampafantatra anao aho fa ho avy tsy ho ela ange ny iray tanàna handrodana an'ireo fefy ireo e! Satria Samy laginina aminao avokoa ny olona amin'ity voalavo be ompian'ny fefinao. Tsy olon-tokana mantsy no iharan'ny fahavoazana noho ny afitsok'ireo voalavo ireo fa saiky ny rehetra eto an-tanàna mihitsy. Ho voasazy amin'io mantsy, izay no ahiako. Dia avelao ho avy izay ho avy e! Ka rehefa izany dia izao no izy e! Leon'ny solovaika eny an-kanana rangaha ty a! Samia mijinja an'izay afafiny. Tsy problème! Dia zarao ny entina ramatoa ty a! Zarao ny fanaka, izany no izy, ary dia zarao ihany koa ny vilia sy ny vilany! Tsy Mazava! maninona, tsy maninona mihitsy! Ary ho toa an-dRazanamaria sy ny zanany ka samy manao an'izay hinanany rangaha ty a! Mihevitra ny tsy ho tratry ny aloka manko ianao ty a! Satria mbola misy ny vola tany amin'ilay vita! Zay indrindra! Tandremo aloha sao tratry ny aloka koa e! Aiza re izany Izany hono Rakoto izy ô! ka! Mbola tsy mihatra akory ve ny fizarana dia efa manao farateny sahady Rakoto voalavo? Ty vavanao! Mbola aiza rehefa zaraina mbamin'ny efitrano? Rehefa tena mieritreritra koa aho mantsy dia tsara dia tsara koa raha misaraka efitrano isika ka ny ilany atsinanana anao ary ny ilany ery andrefana kosa no ahy. Arahaba soa, arahaba tsara. Zaho koa mantsy efa leo ny miara-monina aminao akoho vavy maneno. Mahavariana akia ny firongarongan'ireto akohonareo Raly, marina? Zany ve? Raha misy tsy vao telo volana ireo? Marina izany ka! Karazany hafa mihitsy ange itony fa tsy ireny le akoho gasy le fiompiantsika ety ireny e! Fa ny fikarakarana azy kosa aloha tsy raharaha mora e! Tsy mora tokoa aloha e! Kanefa atao ahoana fa tsy maintsy mba misahirana raha te hanana ny tsaratsara kokoa sady mba te hahavanona an'izay atao e! Izay mahakolokolo ihany ange Raliza no manana ny soa e! Marina mihitsy izany! Soa tokoa aloha ireto izy e! Ary tsy mahagaga ingahy Rakoto raha mametraka vovom-boalavo etsy sy eroa. Vovom-boalavo hoy Raliza a! Aiza no mametraka an'izany Rakoto? Sao mba varimbarian'ny lavitra kosa ary nareo ralika tsy mahita any ambany maso a! Oe! Dia tsy hitanao ve ireo atsinanantrano ireo e? Tokoa marina raha mba mahalala an'izany aho Raliza a! Ny fantatro dia Hanikeo avy tany ivelany tany izy an, ohatry ny vimbina daba kely izay ange e! Fa angaha moa nareo tsy mba mifampilaza raha misy atao e? Eh, ok re Raliza marina a! Ny tokantrano hono tsy ahahaka e! Nefa moa ianao ve hanafenina fa tafotrano sisa iraisanay fa. Na ny efitrano aza samy manana ny azy e! Izany moa izy io? Hum! Tiako mba ho tsapan-dRakoto fa tsy vita mora ny fiainana. Te hampahatsiaro azy koa aho fa lehilahy lehibe ny tenany ka mba tokony ho maontina sy matotra amin'izay. He! Toy ny rano mitete an-damosin-gana anefa izany fitenenana rehetra azy izany fa eh! Tsara angamba mba mandeha amin'izao aloha izay e! Ka hatramin'ny raoviana e? Ee, dia mandra-pahita an'izay ho hita e! Moraly a! Misy zavatra may nge izany e! Sao mba kilao ary ny laokanareo? Hum! Tsy misy afo mirehitra akory aza ange ao an-trano e! Izay ataon-dRakoto any atsinanana any tsy fantatra. Aoka hoe ho tazaniko fa tena hoe. Haingana ianao Raliza! Vonjeo fa loza ity Raliza! Zao izany ilay atao hoe main'ny afo natsangany an! Raha misy kely foana ary raha tsy ny famonjen'ny mpiray vodirindrina dia tapitra kilan'ny afo ny trano iray manontolo. Ok. Tohizo ihany e! Raiso atao fahavalo daholo ny mpiara-monina aminao dia ho hitanao kely fa arian'ny olona ianao amin'ny fotoan-tsarotra tahaka an'ireny. Mba aoka re izay fa ny sorony eo ambony aloha dia niverina amin'ny laoniny ihany ny fiainantsika roa. Raly a! Ny tena zava-dehibe koa dia. N'inona? Tsy tsy nisy voatohina ny vata fitoeran'ny fitafiako fitondra mihaja e! Ndry. Rakoto a! An? Dia ny fitafiana moa no mahamaika anao fa tsy mba eritreretina ny fanarenana ny fahavoazana vokatry ny haintrano? Aa. Izay hohanina aloha karakaraina Ralph fa noana izany a! Rehefa voky mandeha ho azy daholo ny atao rehetra. Izay indray ianao sy ny saikana. Ka raha noana hono mantsy ny vatana ange mivezivezy ny fanahy e! Tray! Tsy mbola takatry ny zanak'atidohako mihitsy izay tokony atao amin'izao ora izao marina mafy. Eny ary e! Ka aiza ary hono izay ho karakaraina fa atoandro ihany ity ny andro e! Nareo koa toy ny maka afo amin'ny maty marina a! Ry! Hita fa lany karaoka ny aty ka mbola tsy afaina ihany. Ka inn no tian-tenenao aty amiko raha izany e? Ny akoho? Ahoana ireo akoho ireo jerena fotsiny va e? Adala ve tony sa mivadika atidoha e? Nahoana? Ok tsia! Aza mba ny akohoko no tsy ahaizanao miaina sao ataoko malala ny anaranao anao Ka akoho a! akoho ray na roa ve dia hamono antoka Ralph a? Nareo koa kahihitra velona sahala amin'ireny inona ireny. Fananana iombonana ihany koa ange ireo e! Inona? Tsy nahazo ireo ianao raha tsy za. Ny anjaranao efa tapitra sy lany ka dia esory ao an-tsaina ny hoe iombonako aminao ireo akohoko ireo. Mahaiza mionona fa efa betsaka ny laninao Rakoto a! Raly ô! Dia samy mijery voamasonjaza fotsiny ve nareo e? Voamasonjaza amin'inona? Eny e! Manahirana tokoa nge ny toerana ametrahana anareo tony Rakoto e! Atao ho lehilahy lehibe e! Toa tsy misimisy saina. Tsy ho zazakely mihitsy koa anefa fa sady efa be volon-tongotra no be volombava. Oka moa kia. An! Tsara ihany aloha ny hevitrao nizarana ny fananana e! Tsy hay be ihany mantsy raha mitapy eo indray ny lohanareo ka mety ho lasa ambongadiny mbamin'ny vilia sy ny sotro. Raha tsy fetsy kosa aloha aho tahaka an'izay, vava takiky tsy nanan-kantenaina. Hum. Ka, ka roa sa telo sa firy no karakaraina? Fa sao dia adala ity ianao andosirako Rakoto a! Ny fotoan-tsarotra sahala amin'izao ange ralo no ilana ny tahiry na inona na inona antony e! Humm, ndao hivarotra vitsivitsy re hividianana hena eny an-tsena raha tsy mampazoto anao ny hihinana an'ireo e! Maintso ny anana mihitsy mantsy ny tsinaiko nandritra an'izay fotoana vitsivitsy izay. Hay! An! Misy patsa re ao Rakoto a! Aleo asiana ravimbomanga dia efa mahavita laoka re izay e! Mahalany vary tsara! Hay! Fa saika adinoko tokoa! Io, ny amin'inona? Misy raharaham-pianakaviana anasana antsika roa amin'ny sabotsy ho avy izao an! Humm! Ndany ianao f'izaho hiandry tanàna. Hiandry tanàna amin'ny ahoana? Sao tapitry zalahy eto indray ny hany fananana sisa tavela ko. Ha! Hilaza amin-dRaliza aho mba hihainohaino sy hitazatazana ny tanànantsika raha izay no mampanahy anao. Raliza? Eny oa! Zany ve nanao tsy resaka? Ahahaha! Tsy mba mahatoky n'iza n'iza aho aloha e! Marina mafy e! Eh! Izay fatra-panidy trano fangalarana rangahy ty a! Oka hoa! Ela izany fa zao no izy an! Miaraka mandeha isika mivady amin'ny sabotsy. Azoko antoka mantsy amin'izay fa tsy hisy hanao inon'inona eto. Fatratra kosa. kosa aloha raha iny fanasana indray mitoraka iny an! Ah, fety ireny an! Sakafo izany! Tena tsy namono afo ô! Hay, mila tsy hahatafatsangana aky Hita ianao ho angaha ako. ô! Eh, ary inona izany konokononinao izany aloha e? Dray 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 dray, hitanao? Hein? Ny ahy indray dia nentiko nody ny laoka omaly iny. Inona hoy Rakoto? Nentiko nody aho ny laoka omaly tamin'ny fanasana iny e! Nitadiavako taratasy ary nataoko tsara fony dia vita kabary! Ary hono hoa, taiza no nasianao azy ireny fa toa tsy hitako nivimbina n'inon'inona akory ange ity ianao na dia nody omaly e! Tato, nataoko tato am-paosy. Oh Rakoto a! Ao haninona? Ka tsy feno menaka ilay palitao tsara tarehy raha izany e! Ah! Dia tsy hisy hanavahana azy amin'ny palitaon'ny mpanao karatoty ny anao izany? Tsy taitra ianao Raly a! Tsy misy tasin'ny menaka na dia pentina kely akory aza! Izany ô? Andraso, aoka ange ho alaiko vetivety ahitanao azy e! Hay! Ary inona ity mampivaloarika na nahita angatra angaha tao sa? Angatra? Fa naninona tena Rakoto a? Mbola loza noho izany aza Raly a! Jereo, dra, jereo ny nahazo ireto fitafiako marina mafy. Oadray! Fa naninona ireto izy e? Potika ny korian'ny voalavo ny akanjoko Raly. Ry lanitro! Ny satroko koa ary ny kiraro. Dra! Loza izany marina. Very akanjoko Fa taiza no sarobidy. napetraka anefa ireto izy e? Nifanongoa teo ambony vata. Reraka loatra avy nandeha omaly iny ka tsy mbola voapirina dia. Ee, ka namofopofona izay dia avy ry zalahy. Ay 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 Ianareo koa nge ka mahita atao e! Taiza no mbola nisy olona nitondra fonosan-kena masaka tany anaty palitaony? Handrekiako ity nahazo an'ity zavatra tsara tarehy. Maty aho marina a! Fomba ahoana izao no hanavotana an'io? Lasa ny ilany havia nanomboka teo amin'ny vozona ka hatrany ambany helika. Mifankaiza amin'ny lamaodim-behivavy moa izao amin'ny Oka re Raly a! Le satroka bonetra tsara tarehy lasa teo ny sofiny ka nanjary satro-bory le kiraro Rakoto a! Oka! Lasa ohatry ny kirarom-behivavy ange ity kiraronao niova Aza baly dalanao ery re ahy e! Aza dalanao re ahy marina mafy e! Tsy mila izy raha marina mafy. Tena tsy matahotra an'Andriamanitra mihitsy raha ianao izany Raly a! Efa izao ve ny fahavoazan'ny olona kanefa mitokelaka manao farahery ianareo? Vehivavy tsy vanona! Isika sy ianao no tsy vanona e! Aha! Ny alahelon'ny olona tamin'ny ankaso nataonao ange mbola ao ka aza gaga raha manody izany ankehitriny e! Raha tsy miala ireo fefin-doza amin'atambo natsanganao ireo, tsy hitsahatra izao! Raly a! Dadakoto a! Eh! Fa misy Ato ihany ve nareo e? Fa misy inona tsy mampikotakotaka anareo ato? Oadray! Fa misy inona Fa tsy mba mahare n'inon'inona ve nareo e? Aa fa misy inona e? Dia tsy renareo ve fa misy namaky ny tranonay alina? Hay ve nenareo e? He nataoko fa nenay aza. Ka nenareo koa ange fa tsy nenay irery ihany e! Ahoana? Aa! Nenareo aza no tena voa mafy satria lasa hatramin'ny tolam-baravarana. Andriamanitra o! Ahoana? Fa tsy mba nahare n'inon'inona mihitsy ve nareo e? Marina raha mba nahe izany hoe ela e! Nahare nidobodoboka ihany aho saingy toy ny mahazatra dia mbola noheveriko fa ny voalavo ihany no nanao ny nataony. Lalina izany an! Ny tena loza aza ange dia ity e! Babangoana ny tranon'akohonareo ary tsy misy intsony na tongotr'akoho iray aza! Loza re Andriamanitra e! Ie, ie, marina e! Hay! Very aho marina e! Ary ary inona ity mampiomehy anao Rakoto? Nataoko ihany ny tsy homehy kanefa tsy voatazoko intsony. Inona mampiomehy anao amin'izany e? Vao minitra vitsy monja ange izay ianao rano nilokiloky ny eny ery nahita ny fahavoazako ka Tsy vanona e! ka mba anjarako indray izao ny homihomehy. Inona re Tena ty tsy vala ataon'ireto aty e? ianao. Tsy mba mampiambatra anao akory ny mampiseho vangy mivanitika eo anatrehan'izao fahavoazana lehibe dia lehibe izao an! Taolana nify Raly a! Inona anefa izay fitafianao mitaha amin'ireny akoho marobe ireny? Ee, samy marary amin'ny azy io ko! Ary izay nataonao ihany koa no averiko. Aza dia ilaozanareo mifamaly fa izay entana sy isamborana haingana ny mpangalatra izao no tokony hatao a! Ee, se Raly keliko. Hita ary tsapa izao ny fahavoazanareo ka hiezaka izahay hanao ny ainay tsy ho zavatra ahitana ny rariny sy ny hitsiny. Mialohan'izany anefa dia misy fanontaniana kely apetrako. Moa ve misy olona ahianareo ho nahavita izao zavatra izao? Raha izaho aloha Raprezy dia tsy manana valin'ny fanontanianao. Ny tiako ambara eto imasonareo kosa anefa dia izao e. Fitiavan-tena sy ampihimamba no nahazoan'i Raly ireny akoho ireny. Ka tsy mahagaga raha very satria ny zavatra azo avy tamin'ny makarakara tsy maintsy very amin'ny lodoka. Alahelon-kanina ny azy ry Prezida a! Ntsy. Tsy izany mantsy fa notadiaviny ho natao be ambilany indray ange ireny akohoko ireny fa tsy navelako e! Hum! Azoko tazonina amin'ny vavany koa izy fa tompon'andraikitra tamin'ny vaky trano Andray! nahavery ny akohoko. Izany hoe izao e! Mety io rangahy io ihany no naniraka olona nanatanteraka an'ireny. Ah, ahoana izany ry ingahy Rakoto? Raha nahita olona azo nirahana saingy tsy nisy. Hitanao amin'izany ara ny maha olon-dratsy azy? Lehilahy tsy vanona ianao. Mila hivoana be ihany ny resaka izany an! Kanefa na izany aza ry izy mivady an, na tsy fomba aza ny miditra lalina amin'ny fiainan'ny mpivady, miditra amin'ny raharaha tokantranon'olona dia lasa ihany ny saina ary manenjika ny feon'ny fieritreretana raha hijery arina an-tava. Raha ny zava-misy atrehina amin'izao fotoana izao mantsy no jerena dia mampalahelo fa toa mifanasoketa be ihany ireto ianareo. Raha ny tokony ho izy anefa dia mba hifanampy ianareo, hifanohana ihany koa satria Raha tohina ny aty marary ny afero. Ka izy ihany no fototr'izao fa tsy za velively e! Ianao mihitsy e! Mety ho marina izany kanefa kosa raha itodihintsika kely ny andro vitsivitsy lasa dia samy hanaiky na ianao aza Rakoto fa ianao no rangory fototry ny afo. Aza manao mizana-jililila ianao ragaha ty a! Ka aza tapahana aloha. Tadidio tsara an! Fa vao andro vitsivitsy monja izay no may ny tranonareo. Marina izany. Amin'izao fotoana izao indray, tapitry ny mpangalatra ny sisa tsy lanin'ny afo. Manginy fotsiny ny fitaovana madinidinika tsy azo atao ahoana amin'ny ahoana. Jerem-potsiny. Ny fototra nipoiran'izany dia satria tao ny di-doha, ny fikirezana tamin'ny hevi-diso. Efa fantatro fa mitsara miangona ianao. Ary soa fa tsy mpitsara, raha tsy izany angamba be ny tapa-doha sy migadragadra tsy amin'ny antony. Hono hoa ry Ingahy Rakoto, inona no nahamay ny tranonareo? Ary inona no tsy nahafantaran-dRaly vadinao fa efa mamaky ny tranonareo ny mpangalatra? Tsy ny voalavo? Moa tsy potika sy rotika ny fitafiana tsy foinao noho ireny biby ratsy ireny? Avy taiza anefa no nahamaro isa sy nampirongatra azy ireny? Tsy avy tao amin'ny fefy izay natsanganao ihany? Raha mitaraina ny mpiray vodirindrina aminao fa voa mafy. Moa tsy fanaovana tsinontsinona sy valinteny an'avona no nasetrinao ny fitarainany? An? Toa tsy mamaly izato ianao Rakoto a! Hum. Tsy miteny ianao satria mahafantatra sy mahatadidy tsara ireny fotoana rehetra ireny. Hoy kosa ianao hoe ampihimamba sy hafetsena no nahazoan-dRaly ny akoho. Raha ireny fizirizirianao ireny dia mety tsy afaka nanambara taminao akory izy ny faniriany hanao ny fiompiana izay nokasainy. Tsy mpitsara tokoa aho ary tsy natao hitsara ihany koa saingy amin'ny maha mpiara-belona dia mamelà ahy hilaza fa matoa ny trangan-javatra mampalahelo misesy tahaka izao ao tokantranonareo dia satria tsy misy ny firaisan-tsaina ary samy maka ho azy ianareo mivady. Nisy fikasana handrava avy hatrany ny fefy natsanganao Rakoto, saingy tsy tanteraka satria mety hiteraka tabataba sy korontana mahatsiravina. Fomba hafa dia hafa kosa no nentin'i Nahary nandresy lahatra anao, nampahafantariny ny tsy nety vita rehetra ary indrindra mampidi-doza ireo fefy ireo. Tsy marina ve izany? Eny Président ô, miaiky aho fa tena marina izany e. Ka ahoana? Président sy Raly ô, mba ampionareo kosa handrava azy ireo tsy misy hatak'andro e. Narahanao teo. Rakotovoalavo sy Ralivao vadiny. Tantara indray mihaino ny Radio Madagasikara. Nosoratan'i Haro Vololona. Novelomin'i Aimé, Ulick, Sophie, Solofo José. Nandray feo, Falitiana. Nanatontosa, Sophie Ravelomanantsoa.